Eny matetika amin'ny gasy zany le fomba fiteny hoe mainty be, mainty hatramin'ny fanahiny, mainty hatramin'ny fisainana. Zay zany no avoaka foana satria ny gasy mieritreritra fa tsy afrikana fa aziatika. Mitomany aziatika nefa ny toe-tsainy ny merina indrindra indrindra dia tena afrikana no tena betsaka. Raha jerentsika fotsiny ny mpitondra antsika, ny an'i Rajoelina, mijery azy ianao dia tena sinoa sa maleziana sa vietnamiana sa inona, nefa dia mitovy tsisy hafa amin'ireo dictateurs africains ireo. Ny dictateur africain petsapetsa am la France manana chateau any France, manana trano, manondrana volamena, manondrana bois africain, manondrana rehetra rehetra miaraka am rehetra am la France. Ngamba efa henohenoko anareo any taloha zany ny tsika zany, za indrindra tam mbola kely nieritreritra mahita le dictateur africain hoe Bokassa, Idi Amin Dada, ry I Omar Bongo, Paul Diay, ry Blaise Campaoré, Idriss Déby, Hissène Habré, Kabila, Mengitsou, Mobutu Sese Seko, Mogabe, fantatrareo daholo zany anarana rehetra zany, fantatrareo daholo zany hoe dictateur africain tena sanguinaire, gadrana daholo ny opposition, manongam-panjakana, dia avy eo dia manankarena tsisy ohatr'izany any France. Manankarena. Dia inona maha samy hafa ny toe-tsain'i Andry Rajoelina sy ny ekipiny amin'izao? Mieritreritra nareo fa aziatika? Aziatika zany tsisy tsy azon'i la France atao n'inon'inona zany. Zanatany any Vietnam fa zan Vietnam tsy tsy azon'i Macron atao n'inon'inona zany. Fa ny toe-tsaina afrikana, bado ohatran'ny afrikana no omena sopapa kely, omeny vazaha vola kely dia omena daholo ny fananana rehetra. Jereo conseil des ministres farany teo, problème base Tuléar. Inona moa ny antony anokafana ny base Tuléar io? Satria norme écologique tsy tsy ara-dalàna ary tsisy tombotsoa an'i Madagasikara na ny kely amin'io. Fa conseil des ministres satria nahazo vola indray, toetsaina afrikana zany, mahazo vola indray dia le vahoaka, le vahoaka zany no atao maniny amaniny. Zay ny toetsaina afrikana. Mitomany eh, ino moa zany sinoa kely ihany fa tsy sinoa tsy ohatr'izany. Jereo zareo avy any Hong Kong. Fanjanahantany ataon'ny chinois io fa tena tsisy zavatra tsy ataon'ireo miady ao an-tanindrazana ireo. Ny asiatique. Ohatr'izany ny any Tibet, any Laos, ohatran'izany ny ny Thaïlande sy retraretra. Afrikana. Tena afrikana ilay toe-tsaina, dictature, corruption, fivavahana. Fivavahana be io a, afrikana manao an'io. Any Asia any tsisy azon'ny olona kristianisme anao zany. Any ino moa zany Vietnam e, Thaïlande e, Laos e, ny Inde e, ireny asiatique rehetra ireny tsisy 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 mitapy amin'ny fivavahana kristiana afa tsy ny afrikana. Ny afrikana manompo fivavahan'olona io. De io a no Madagasikara fa miseho milay hoe ze asiatique. Mitomany asiatique nefa asiatique tsy afaka. Asiatique tsy afaka. Indrindra indrindra zavatra remarquer-nareo amin'ny mpitondra merina, mpitondra merina tsy républicain. Zany hoe mpitondra merina tsy mba mieritreritra ny tombotsoan'ny retraretra mihitsy a, fa fitiavan-tena mihoa-pampana dia dictature. Jereo Ravalomanana sy Andry Rajoelina, dictature. Ary mieritreritra fa mpanjaka zareo, zay no antsoina hoe tsy républicain. Eh, reo zany tsy mieritreritra ny tenany hoe républicain fa reo mieritreritra ny tenany fa mpanjaka. Mpanjaka ange ry rehetra zalahy io, mitondra hatramin'ny farany, hatramin'ny fara aman-dimby, hatramin'ny zanany. Zay no tiany apetraka. Zao ny an'i Rajoelina efa mametraka pion an'le zanany iny. Ka zay toe-tsaina zay an, tena typique merina. Tsy mba mieritreritra intérêt général ho an'ny rehetra rehetra mihitsy ny merina rehefa mitondra. Fa ty tena fitiavan-tena maheom-pampana de gadraina daholo ny opposition an. Mangalatra maximum de ireo le dictateur africain ireo mitovy tsisy hafa mitovy tsisy hafa amireo de tena foana hoe aa ah, mainty ihany na mainty ohatran'ny fanahiny zao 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 de gasy zany matahotra ny atao afrikana tsy tia afrikana zany tsy tia mainty tsy tia atao afrikana nefa de afrikana. Jereo avy ny fivavahana fanompoana sampy sy ny fivavahana amin'ny kristianina io iza ny iza ny be fivavahana kristiana tsy ny tsy ny inona moa zany ny afrikana. Any Asiatique reny, Inde nga azonao amizany, any Pakistan nga azonao amizany, ny any Vietnam nga azonao amizany, any Laos nga azonao amizany, any Chine nga azonao amizany, tsisy olona azony vazaha ampiesonina amin'ny fivavahana kristiana raha tsy ny afrikana. Dia mahantra be satria ataon'ny olona fangalarana fotsiny ny Afrika. Ka Afrika anie ka ataon'ny frantsay fangalonana harena fotsiny, na ataon'ny eran'izao tontolo izao fangalonana harena fotsiny ny Afrika. Ny any Asiatika olona tia tanindrazany ny any, miady ho an'ny tanindrazany any, miady ho an'ny ny pokony any, ho an'ny vahoakany, fa tsy ny Afrikana, ny Afrikana mpivarotra tanindrazana. Zay le izy. Misy firenena anankiray, inona moa zany, kristianina any Azia, any Azia any, Philippines. Jereo fa tsy mahantra be, mahantra be i Philippines satria kristiana. Fa ny ankoatran'izay, Hindou, Bouddhiste, inona moa zany, Confucius. Be dia be ny fivavahana any Aziatika fa ny Afrikana dia ohatran'io Madagascar io an, ampiasoin'ny olona amin'i Jesosy. Dia miandry an'i Jesosy ho avy an, dia eritreritra fa Jerosalema vaovao, tsisy mieritreritra an'izany an, dia ny tany bodoin'ny olona, volamena raofin'ny olona, pétrole raofin'ny olona. Jereo hoe ry iza moa Omar Bongo, manana appartement firy any France, mitovy tsisy hafa amin'i Rajoelina. Dia ny pétrole any Gabon. De Eve, frantsay no nitrandraka anazy, Total no nitrandraka anazy, ny afrikana ao a, de omena kely, omena kely ny mpitondra afrikana, de ny vahoakany a no potehany a, vahoakany no gadraina, ny vahoakany no tifiriny, zay ny toetsaina afrikana. De ny gasy teo zay asiatique zay satria zay tsotsobolo, fotsifotsy hanina. De jereo rehefa manao ny gasy a, na dia efa hita zao fa afrikana ny toe-tsaina, tena mainty ohatran'ny afrikana ny toe-tsainany a. Nareo ve mba mahita gasy manao anarana afrikana? Atahorany mafy zany mainty zany, atahorany mafy zany afrikana zany, nefa de origine ny gasy afrikana ihany. Nareo ve maheno gasy mba manao anarana ohatra hoe Ousmane na Madi na Sekou na Jalil na Taha na Bintou na inona? Asa. Raha ohatra hoe zany an, hoe Demba na Sekou imezan'ny gasy raha ohatra hoe haka anarana afrikana ohatr'izany. Fa ny an'ny gasy an de Noah, Liam, Oliva, Olivia, Emma, Amelia, Sofia, Isabella, Levi, Ezra, Leo, Luca, James. Tomany vazaha, tomany eropeana, tomany inona. Fa dia matahotra natao afrikana nefa dia toe-tsaina afrikana io an, corruption, corruption io, io didy jadona io, io re le dictateur africain ry Kabila e, ery iza daholo moa izy teo. Ery Mobutu, zany no mitovy anarana amin'ny ery Andry Rajoelina fa tsy hoe ah rehefa atao Rajoelina dia milay be Andry Nirina fa zany ery Idi Amin Dada, ery Bokassa, zany no mitovy tsisy akony ataony io, poretina amin'ny vahoaka, ampahantrany tsisy ohatr'izany, corruption ambony ambany ah, omen'olona vola kely etsy dia miditra ny QMM mangady ny harena. Miditra ny mpitrandraka ilmenite, miditra ny mpitrandraka cobalt, miditra ny mpitrandraka volamena, tsisy tsy miditra amin'ny habadoana. Zay le toe-tsaina afrikana. Tsy mieritreritra mihitsy le vahoaka. De zay vahoaka hoe ah tena te harena sao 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 de tifirina. Ah, tifirina, gejaina, de manan-karena be, manana villa, de miseho ao frantsay miaraka amin'i ry Macron izy mivady de tena fier be hoe miaraka amin'ny vazaha. Toa tsy an afrikana io fa tsy eny ary Andry Rajoelina dia asiatique sinoa any nefa ny ianao ve hitovy amin'ny mihina moa mitovy amin'ny koreana jereo ny développement ny Corée jereo ny développement ny firenena asiatique rehetra fa dia ny gasy a asiatique tsy afaka ah te ho asiatique nefa asiatique nisy namosavy. Matahotra ry nataon'ny afrikana, matahotra ry atao hoe mainty, matahotra ry haka type afrikana, nefa le toe-tsaina de mainty araka lazinareo hoe mainty hatramin'ny fanahiny, mainty hatramin'ny inona moa zany ny toe-panahiny afrikana. Fitiavan-tena mihoa-pampana ny mpitondra, dictature hatramin'ny farany, tifitra vahoaka, mamono vahoaka, tsy zatra tsy atao, corruption. Zay, zay le gasy zay. Inona moa zany asiatika tsy afaka.